Antivalina trano tompolazy no endrika arabananao anty alatsinainy ariva ity manasanao ampananjana ihany koa ary anaka fandarana be 261 hatramin'ny farany ny tenako. Amin'ity limity antsika niatrika fisahihana fa 7 loto bet mitotona miandrantsika amin'izany moa dia 25,859,000 ariary. Sy adrela nefitsika fetra avy hatrany amin'ny tapany voalohany tsy namoa zany fa ny azakazovaly eto amin'ny bet 261 ny alohan'ny idirantsika amin'ny sopapany efa dia atolotra anao fa ny azakazovaly omaly. À l'extérieur, Americanan, quel avantage, Pikes Peak qui est deuxième, Americanan qui se relance et qui va triompher, Pikes Peak sera deuxième, le numéro 3 Shayamala va terminer troisième, peut-être Sirène Toloise à la fin pour la 4e place. Salut, c'est Daddy Love, bet 261, gagner, ça fait du bien hein? Ni mampiavaka ny loto betiny bet 261 dia ny loto du patrimoine. Ny fisarihana dia isaky ny talata farany volana. Tolotra manokana ataon'ny bet 261 izy io ary ny tombony rehetra azo amin'io dia atolotra ho amin'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina atao hanatsarana sy hanarenana ny vakoka malagasy. Toy ireo valiny zavaboary, ny tsangam-bato maro isan-karazany ary ny kolontsaina malagasy. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mahazo sambatra ery. Ny kosa antsika ho am'raha-pitsao dia ho tanteranao Dieppe plutôt Iota Toys Motors izy io arahantsika amin'ny 3 ora latsaka 10 eto an-toerana handicap divisé pour 100 ary soavaly 5 taona ny mihoatra daholo izy ireo no mifaninana corde à droite ary 13 bâton. Indroany ny basy no atolotranao voalohany dia numéro 2 ahitana ny Christophe Soumillon, ny 1 kosa dia Lefebvre. Ny belle chance antsika dia numéro 8 Maxime Dion, ny 9 Alexis Badel ary ny 4 Berto. Ny atsadasa antsika kosa dia numéro 7 Jean-Claude Dick, ny 13 manaraka azy dia Aurélien Lemaître ary ny 11 Toulier. Ny DLC antsika ho amin'ny raha-pitsoa dia numéro 12 ahitanao ny Eddie Adoin, ny 10 kosa Etienne Santiago ary ny 8 Maxime Dion. Ny favori antsika ho amin'ny raha-pitso dia numéro 2 Christophe Soumillon ary ny 1 Lefebvre, ny 6 Christian Demuro. Ary ny coup de cœur antsika ho amin'ny raha-pitso dia numéro 5 Ronan Thomas. Ny quintet manaketriketrika avy aty amin'ny bet 261 kosa dia ny 2, 1, 6, 5 ary ny 3. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Tugay
eto amin'ny tapany atsika eto classe toko fahavitsina izany fa ny fanatanjahantena na ny sportive eto amin'ny bet 261 avy hatrany dia atotranao match izay azonao lalaovina ho amin'ny rapitso atomboka amin'ny Borussia Dortmund ifandona amin'ny Bayern Munich eto sika dia makany Bayern Munich ny faharoa manarak'izay dia Werder Bremen ifandona amin'ny Borussia Mönchengladbach eto kosa sika dia makany Borussia Mönchengladbach ny fahatelo dia Bayer Leverkusen ifandonandrina amin'ny Wolfsburg eto sika dia makany Bayer Leverkusen ny fahaefatra sady farany ary dia Eintracht Frankfurt ifanandrina amin'ny Freiburg eto sika dia makany Eintracht Frankfurt raha nampifampitomboana ary mikontinue izy ireo dia mameny isa 8,12 nampitomboana indray ilay vola iray alariary izay nilalovanao dia mahazo sika lela vola 81 200 ariary miatoka marina tsy misy ziso izy rehetra ireo. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny sportibet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20 taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny sportibet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Ny mampiavaka ny loto bet ny bet 261 dia ny loto du patrimoine ny fisariana dia isaky ny talata farany volana tolotra manokana ataon'ny bet 261 izy io ary ny tombony rehetra azo amin'io dia atolotra ho amin'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina atao anatsarana sy anarenana ny vakoka malagasy toy ireo valiny zavaboary ny tsangam-bato maro isan-karazany ary ny kolontsaina malagasy bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery tonga eto amin'ny tapany fahatelo atsika toko classe toko vavy teny fisarihana ny loto combi cagnotte 535 izay adina totona 25 859 000 ariary sy andrela nefitsika fa hidra avy hatrany amin'ny fisarihana izay eo mba fanaraha-mason'ny police de jeu hatrany ary ankompijery eto amin'ny casino fimarolitindao ary ny voasaiky voalohany tamin'ny tianuitia dia alarina fahatelo amby roapolo na ny 23 ny voasaiky manaka kosa dia alarina fahatimy amby roapolo na ny 25 ny voasaiky fahatelo dia alarina fahaenina amby folo na numero 16 ny voasaiky fahaefatra dia alarina fahasimy amby roapolo na ny 29 dia ny larina fahafito ary na numero 7 na marina fisariantsika tamin'ny tianio ity avy eo kotonona aminao valiny fisariana dia ny 23 25 16 29 ary ny 7 raha toeranao ka nahita roa tamin'ireo taremaky ireo dia farabaina fefanazo lela vola 4,000 ariary raha telo kosa no hitanao tao anatin'izay dia 7,000 ariary no azonao raha nahita isa efatra kosa ianao dia nahazo ny 7 ariary ary toka izy no hitanao dia mizaronao lela vola 25 859 000 ariary
azo ronona nefa rehefa talata farany volana motsika dia ny loto du patrimoine izay tsy rovina moa zany fa raha piso ny loto du patrimoine moa dia fiarahamiasan'ny ministère ny serasera sy ny kolotsaina ary ny B261 ary ny tombony azo amin'io moa dia atolotra manontolo atao anatsarana sy anarenana ny vakoka malagasy dia manasarao ary izahay ilalo sady miaraka aminay dia izay indray atoko lasovavy no amarana kodresadresaka fanao itsika tamin'ity ity mankasitraka mankatelanona nakafantarana hatramin'ny farany tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amrapiso izao indray veloma tomoko